Miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny fandaharana iCook. Tsara ny mampatsiahy fa tonga nanotrona ny famaranana ny lalao ireo solontenan'ny mpanohana ny fandaharana. Tsy iza akory izany fa ny avy ao amin'ny Kimony Resort and Lodge, dia ny avy ao amin'ny CEM Centre Eco Touristique Menabe sy CEM Market et Village des Artisans. Nanome ireo karazana voankazo maina sy ny epices isan-karazany, indrindra fa ilay fitsangatsanganana goavana maimaimpoana any Morondava. Izahay izany avy ao amin'ny groupe Kimony Lodge and Resort. Ny ahafantaran'ny olona ny Kimony Lodge and Resort matetika dia ny hotely foana ihany. Menabel dia amin'iny faritra Menabe rehetra rehetra iny eo Miandrivazo. Eo Miandrivazo no misy ny Eden du Tsiribihina. Dia eo Morondava manana hotel anankitelo, Laguna, Kimony Resort, Cap Kimony. Dia misy vao haingana eo Betela, misy hoe CEM izay, Centre Ecotouristique du Menabe. Ao izany no misy centre artisanal kely izay anamboaranay an'ireto produits ireto. Manana karazana épices be dia be izahay, manao rhum arrangé koa moa izany fa tsy nentinay taty. Manana fruits séchés, nentinay taty izao ny letchi, ananas, papaye. Ankoatran'izay, manao épices isan-karazany izay. Manana ruche koa izay any amin'ny hotel. Ezahanay hoe ny hotel-nay tsirairay avy asiana ruche daholo. Fa ny forêt manodidina ihany koa anaovanay récolte-na miel. Ahafahanay nanana karazana miel be dia be izay nampiasaina. Misy avy any amin'ny Tsingy, misy avy ao amin'ny hotel. Izay olona tonga afaka mitsidika ny ruche-nay ao amin'ny Kimony Resort. Ankoatran'izay, manao confiture ihany koa. Dia matetika ilay fruit hita any amin'iny partie mafana iny no ampiasainay, ohatran'ny hoe baobab, ohatran'ny hoe tamarin, jujube. Fa manao ny fruit hafa rehetra izany fa izay koa izay no tena mampiavaka. Ny tena mampiavaka izany dia ny toerana rehetra rehetra izay misy ny site tena mahaliana eo amin'ny faritra Menabe izany dia misy implantation anay avokoa. Ireto indray fanampianay ny vehivavy handicapé. Sarotsarotra ho amin-dry zareo be dia be ny tsy sahy mitady asa akory izy ireny. Dia manampy an-dry zareo izay amin'ny alalan'itony na itony lamba latabatra itony. Zareo avokoa no former-nay manamboatra azy dia ry zareo no manao an'ilay transformation sy mivarotra anazy. Nanokatra izay izay hanasana anareo izay mandalo amin'iny faritra Morondava iny hitsidika ny atao hoe CEM Market, boutique izy io izay misy ny produits rehetra rehetra izay vokarinay. Nahafinaritra aloha ilay izy satria ny voalohany indrindra ilay thème niantsoanareo fiaraha-miasa aloha izany dia tafilitra tanteraka ao anatin'ny zavatra afaka ataonay. Fomba ampahafantarana ny produit anay. Be dia be ny olona rehefa manao gâteau dia zatra mividy ohatra hoe na produit chimique na mividy izay zavatra eny amin'ny grande surface ety akaiky satria ireto izao mbola tsy dia miparitaka loatra. Dia mba tena hoe ahafahana mi-présenter ny produit anay izany.